Ka ninoninona eritreritra, ah, anao tsy manampy an'i Madagasikara, anao tsy masosososo, ie mba te hanao an'izany fa le gasy raha tsy mifankatia. De asehoko anareo androany an, ah, ina moa zany resaka le association nalaza be teo an, za androany, satria za efa tsy anatin'ny tsony koa amizao satria efa voadaka. Ka ah, mety mieritreritra hoe Ikoto andraratsy an'lizy an, Ikoto tompoko an, dia miteny zavatra marina sy miteny zavatra niainany. Ka na hanimba zavatra amin'ny association OMAD zany na tsia, ny zavatra marina sy niainako no tantarako eto. Dia mety hivoaka koa ny sarin'ny gasy sasany andafy an, fa tsy rarahako fa ny ahy zany mitantara ny zavatra niainako. Fa rehefa tsy tia ny hivoaka ny sary dia aza maka sary amiko. Zay le izy. Salama daholo e! Ny tema tiako ho velabelarina androany an, dia makasika ny tsy fifankatiavana amin'ny samy Malagasy. Io tsy fifankatiavana a samy Malagasy io an no tsy ahavitan'ny gasy n'inon'inona mihitsy. Na misy association firy aty andafy an, Fa dia io ady an-trano io an, tsy fankatiavana io an, dia tsisy tafapetraka fa dia mirodana dol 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 dol. Atsarovako resaka anankiray an, Eric Manana. Eric Manana tamin'izay nifankahita tany Barcelone, dia niteny Eric Manana hoe efa ho 40 taona mahery nipetrahako teto andafy hozy lery an, fa mbola tsy nahita mihitsy aho association gasy an, mba naharitra. Fa dia miady lava dia mirodana foana. Dia zay no mahatonga tsisy zavatra vita, tsisy ino zany sangan'asa, tsy mba misy fotodrafitrasa mipetraka satria io ady an-trano io, io tsy fankatiavana, fifanenjehana, fampialonana io zay ny fositra ny Malagasy ary zay koa no antony anankiray mampahantra ny Madagasikara satria inona ny antony? Tsy mba miray hina na misy ara ataontsika hoe ny collectif des candidats 11 dia tsy maintsy misy anankiray ihany mikatsaka ny tombontsoa manokana, misy anankiray ihany mpamadika. Ny zavatra resahan'ny collectif des candidats nge misy mitatitra ary amin'ilay Andry Rajoelina ary e. Dia maninona no mpandraharaha anankiray, anankiray monja, no mahavoafehy an'i Madagasikara iray manontolo? 27 tapitrisa ny Malagasy fa olona mpandraharaha anankiray no mahavoafehy an'i Madagasikara, mahavoafehy ny miaramila, mahavoafehy ny lalàna, mahavoafehy ny fanjakana, mahavoafehy ny rehetra io, satria inona? Samy tia kely tsaray daholo, samy tsy manana an'le le inona moa zany le le finiavana hoe andao hiaraka, andao hitambatra, hoe ty misy tanjona iarahana ty, ty zavatra ifamatoran'ny gasy rehetrretra de tokony mifototra amin'iny fa le tia kely, le tia kely mahazo vola kely atsy, mahazo vola kely atsy a de anjakan'ny olona. Olona anakiray, olona anakiray hoa ny tompon'i Madagasikara. Maty noana ny 27 tapitrisa ny Malagasy a, de olona anakiray na mahavoafehy an'io rehetra io. Ray na roa. Satria misy tia kely a, misy tsy firaisankina. Matoa nge ny Vietnamiana afaka niady tamin'ny Amerikana e. Amerikana firenena henjana be, ngeda be eo a, satria ny Vietnamiana hiady zany dia samy mitondra anjara birikiny. Ny vehivavy mitondra vary, miloloha vary, mandeha manatitra any amin'ny inona moa zany, miaramila miady. Hein, ary ny ray tanàna rehetrretra ireo, fandrika ho an'ny Amerikana daholo ireo, na mandeha etsy izy, ny olona tantsaha afaka mamely ny maramila. Lasa adala ny Amerikana tany Vietnam, lasa adala. Tsy fantany intsony anaty ala any, tsy fantany intsony iza mamely azy. Fa mieritreritra ny Amerikana fa matanjaka be miaraka amin'ny B52, bomba sy ny tout et tout. Fa tany Vietnam dia tena lasa adala. Porofon'ny inona moa zany ny miaramila lasa adala tany Vietnam ireny Rambo ireny, film Rambo ireny mampiseho lasa adala ny Amerikana tany satria ny olona miray hina. Zay zavatra tsisy amin'ny gasy zay fa mamadika na tany amin'ny 47 ireny ara mamadika tsy mifankatia. Ka hiverenako amin'ny resaka hoe ny tenin'i Eric Manana hoe ny association gasy andafy. Tsisy zavatra mihitsy mavita mba mitohy a fa de io ady trano io. Ady trano zay zay ny problème, tsy fankatiavana ny Malagasy. Ka ninoninona eritreritra, ah anao tsy manampy an'i Madagasikara, anao tsy masosososo, ie mba te hanao an'izany fa le gasy raha tsy mifankatia. De asehoko anareo androany a, ah, ina moa zany resaka le association nalaza be teo a, za androany, satria za efa tsy anatin'ny tsony koa amizao satria efa voadaka. Ka mety mieritreritra hoe i Koto hanaratsy an'ilay izy a, i Koto tompoko a, dia miteny zavatra marina sy miteny zavatra niainany. Ka na hanimba zavatra amin'ny association OMAD zany na tsia, ny zavatra marina sy niainako no tantarako eto. Dia mety hivoaka koa ny sarin'ny gasy sasany an-dafy a, fa tsy rarahako fa ny ahy zany mitantara ny zavatra niainako. Fa rehefa tsy tia ny hivoaka ny sary dia aza maka sary amiko. Zay le izy. De atombokitsika amin'inona le tsy fankatiavana? Ah de nareo mieritreritra ny Madagascar fa hoe ny gasy ah rehefa tonga andafy ah de mba mivoatra. Fa io toetsaina gasy any Madagascar io ah na any any Ambodipont any Antanamakoa na any Ambovalana na any Ankirihiry ah io ah tonga aty andafy aty tsisy fivoarana kely io toetsain'ny gasy io. Hoe tsy tiako ny gasy aty andafy aty mbola tsy mahatsapa hoe raha ohatra hoe misy spectacle na concert na misy bal mandeha eo ah de tsy mba mieritreritra mihitsy hoe tiako ny concert ny anona na ianona de andeha, na tiako ny artiste de andeha, fa iza no mi-organiser? Zay ny aty andafy amin'ny habadoana, satria ary tena tsisy fivoarana mihitsy, tsy mba hoe inona le foto-kevitra, inona le hevitra, inona le zavatra intérêt-ko amin'ilay izy, fa le tavan'olona foana tsy maintsy jerena amin'ilay izy. De inona moa zany eo vao misy ifiry moa ny olona mi-contacter anao hoe ho aty andeha aty andafy ah, iza moa ny artiste ohatr'izao Koto ka maninona raha mba ampadalovina kely an'i Koto a? I Koto tsy mi-organiser mihitsy satria le fait hoe i Koto no mi-organiser zavatra dia tsy ho any le olona. Dia ho azavaiko aminareo hoe inona moa ny tsy itiavan'ny gasy aty Suisse ra? Inona tsy itiavan'ny gasy aty Suisse ra? Ho azavaiko aminareo ao le izy. Fa zay le halako bika tsy tiako tarehy zay a, sy le fosafosa, olona anakiray manaratsy, olona anakiray nge manaratsy ny Koto teto e, i Rado kely. I Rado kely efa nohaniko teto am video teto zao ary niakatra tribonaly. Ah, ny teneniko hoe ny paiko sa tsy haiko inona fandehan-tava niakatra tribunal pénal de mbola afiarafy iny. Fa ny gasy zany a, olona anakiray mi manipuler ny opinion rehetra rehetra io a, de tsy mandalina akory, mandeha ny feo hoe ay Koto iny tsy manjary, ay Koto iny zao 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 zao, sasany tsy mahafantatra akory izy le Koto, tsy mahafantatra akory, tsy ary niresaka tamin'i Koto fa de matahotra ny Koto hoe ino ny tenin'olo zao, zay a. Le mbola toe-tsaina gasy tsisy fivoarana mihitsy zavatra izay eh. Tsahon'olona fotsiny mandeha, olona mbola tsy ary niresaka tamiko de tsy tia anah eh. De en plus n'izany a, ohatrany ao amin'ny zareo ao Fribourg, andraso moa zany a, sao de lava loatra ty vidéo ty fa efa 7 minutes sady eh, fangaro tampoka le izy. Ah, za tsy mi-organiser spectacle tsony aty, tsy hatramizay mihitsy moa satria fantako tsy ho avy eo ny olona. Fa ny olona eo zany raha ohatra ka hoe STK Lausanne, ohatra hoe fiangonana, FFKM, ny maninona FKM Tsikatrakatsikatra any Genève, na ny sampana chorale foloalindaim-bahoaka Dorcas ny Neuchâtel, raha zay mi-organiser zavatra, De tonga foana ny olona. Fa raha za, de za tsy manavatra artiste tsy hanina mihitsy satria fantako fa tsy ho avy eo izy. Fa raha bandy ao anatin'ny fiangonana no manafatra artiste, ataontsika hoe ry Niaina na tsy haiko iza daholo ny mpanafanafatra artiste eo, de tonga ny olona satria i Lily no jeren'le olona. Mijery tavan'olona be ny gasy. De za indray mandeha mba nanafatra ny i Stéphanie sy i Elidio. De tena zéro, tsy ni pointe ny olona. Raha tiany Stéphanie, raha tiany tsy iza moa i Elidio, raha tiany ny handeha amin'io, de maninona tsy mandeha? Fa le fait hoe Koto mi-organiser azy, ridicule, bado be zany, bado be, aty andafy aty ve de mbola misy ohatr'izany. Satria ny Koto tsy tian'ny gasy, indrindra indrindra aty Suisse aty, nefa de atoroko anareo a, fa zany Koto zany, afaka manontany azy tena mahafantatra ahy, anontanio Francisco Mpihira. Antanio zay olona akaiky an'i Koto a, ahoana ny toetran'izany Koto zany a, fa zany Koto zany dia bon interieurement, bon, bon. Mirandra service olona zany Koto zany, mandray olona an-trano zany Koto zany. Fa non, tsy tian'ny gasy suisse fotsiny, satria mandeha le feo zao, de omeko ohatra nareo, zany Koto zany a, olona animateur, olona mpivazo, mpitendry gitara zany olona zany a, zany olona Koto zany a, olona sportif zany, manao basket zany, manao volley zany, zany Koto zany. Eh, zany Koto zany olona humoriste, mampime zany olona zany. Zany Koto zany olona intéressant satria manana culture générale zany, miresaka amin'i Koto zany intéressant, ilaina. Zany Koto zany fa non non, tsy tian'le gasy. Lasa averiko, zany Koto zany olona afaka ire sympa, me foana zany Koto zany. Zany Koto zany olona manana culture générale, afaka Debattre, n'inona ianao afaka miresaka inona amin'i Koto a, manana fahalalana zany Koto zany. Zany Koto zany a olona sportif, manao amin'ny club ana volley, manao club amin'ny basket, zany Koto zany a mpanao mozika, ah, afaka mitendry, mi-animer, zany Koto zany nanao DJ, ah, fa zao tsisy maka an'i Koto mpanao DJ intsony satria nisy olona anankiray niteny hoe tsy reveko ry, ah, fa asehoko anareo an, Ny tamin'izaho mbola inona moa zany tamin'izany fotoana izany. Ah, zao zao a, i Koto no mi-organi- ni-organiser an'itony ah, tany amin'ny Fribourg tany a, de ny pique-nique, de jereo ny ankizy, jereo jereo ny gasy a, tena s'amuse, tena s'amuse be za mitendry a, de manao DJ a. Zao, zao ny ny rêve-n'ny gasy a! I Koto, i Koto no organiser an'io. De i Koto mi-animer anniversaire a, io manao DJ Koto io, de jereo. De nanao karaoke Koto, Koto nanao karaoke voalohany teto Suisse, tao Fribourg, amina bar vazaha za manao karaoke a, de jereo ny revy daholo ny gasy rehetretra a, jereo ambiance ny gasy mandihy maninona a, de sady manao karaoke Koto a no ina moa zany no no manao spectacle de jereo ny ambiance, ny ambiance an'ireo gasy reo, reo gasy rehetretra reo tsisy tia anah na ny ray am'zao fotoana zao, de jereo ny ambiance à Fribourg, de za mianome karaoke amin'ny vazaha fa jerevonareo a. Ah, tony zao niaraka tamin'i Francesco zao manao concert aho eto de mampihira ny gasy, gasy namana. Jereo, concert nataon'i Koto daholo ireo. Tsy tafitra. Zany ty zao tany Berlin ty. Koto mitendry mirevy miaraka amin'ny bandy. De maninona i Koto a no tsy reven'ny gasy? Ah, i Koto no organiser karaoke, no organiser concert rehetra rehetra fa maninona Koto tsy reven'ny gasy? Satria misy olona anankiray ohatran'ny Radokely miteny hoe tsy manjary iny. De manao pique-nique isaky lundi de Pentecôte ny ao Fribourg ao. De raha makany hono Koto a, de inona moa zany tsy ho avy ny olona. Nefa jereo ny zavatra ataon'i Koto. Hein, ao tsisy tsisy animation intsony ao, ao Fribourg ao, a, any Berne any, a, any Zurich any tsisy animation intsony. Za daholo mikarakara hetsika fanatanjahantena. De za tsy vitan'ny hoe miaraka amin'ny gasy any an, fa aiza moa izy teo? Miaraka amin'ny vazaha. Jerevo ny nina moa zany ny ny sport miaraka amin'ny miaraka amin'ny vazaha ekipa firy no niarahan'i Koto aty aty andafy aty. Zany hoe i Koto olona olona manao activité culturelle isan-karazany. Jereo. Ty zao Koto zao tany amin'ny RNS ty. Ah, jereo. Koto any amin'ny RNS, olona olona mihetsiketsika. Reo miaraka amin'ny vazaha. Sport tamina club firy isan-karazany aho. Miaraka amin'ny vazaha. Jereo. Club firy niarahako tamin'ny niaraka tamin'ny vazaha. Reo reo tany Mahajanga reo reto. Revy miaraka amin'ny bandy. Ah. Tiako tenenina de za sady manao mozika, animateur, manao DJ, inona moa zany mitarika resaka sport fa de tsy tian'ny gasy. De zao zao a, nandihy daholo ry zareo rehetrarehetra namiango Berne, manao bal ny Berne isan-taona, isan-taona sy isaky ny 2 taona association, de zao tsy miasa ny Koto intsony. Fa ny gasy le toe-tsain'le gasy zany de aleony hoe olona namanaman'ny zareo na tsy mahay animation mihitsy, misy bandy zay manao DJ any zareo any, tout pourri ny zavatra ny mozika alefany eo an, fa iny zany an naman-dry zareo iny de iny foana ireny. Zany hoe gasy na andafy ara tsy mba manana eritreritra hoe inona no tsara. Tsy mieritreritra hoe iza no mahavita zavatra, iza no pro. Fa namako oa de io namako ihany manao DJ. Ah, de tsy alain'ny ankizy any Berne intsony aho manao DJ a, tsy alain'ny ankizy any Zurich intsony aho manao DJ a, tsy alain'ny ankizy any Fribourg intsony aho manao DJ. Ao Neuchâtel moa de tsisy mirevy ahy satria mandeha ny feo aho koa tsy manjary. Zay le resaka gasy. Ah, de hiditra amin'ny resaka association. Nisy association nahoraka be teo, le Omad Omad. De tena inona moa zany le bandy le Andriamasy, le hoe PDG na groupe, iny moa zany no nanomboka an'le izy a. De rehefa dinihiko zany a, kay zany mety natao le fitaovana fotsiny le popularité n'le Koto, i Koto no ni-publier ny video voalohany an'ny iza moa Andriamasy Natanaela teto. Hitanareo iny, amina partage, 4000 partage iny video iny, misy 700 000 vues iny video natao teto iny. De zao an, mbola tsy ampy firy volana akory an, de nidakany lery Koto. Dakana ny tena marina satria raha ny raison ny ny inona moa zany ny alako anatin'le omady an, de tout pourri, zavatra tsisy dikany. De zao ny fandehan'le izy. Inona moa izay le farany teo zany nankany hoe hanangana an'le Omad tany Benelux, Luxembourg sy iza moa Belgique. De hitanareo iny revy teto tamin'ny direct teto iny, ah ny revy be zao zao zao, fa saingy misy sipa anankiray. Sipa anankiray secrétaire anatin'ny inona moa zany membre de bureau ao an, nikotiko hono, nikotiko hono le sipa nefa zay rehetrarehetra avy ao Belgique nankany Luxembourg niaraka fiara teo an nanany anany le sipa, fimehezana tsy asaotra zany le izy, de nikotiko hono le sipa de tsy mi sentir en sécurité hono izy an, de hiala hono izy raha tsy miala eo Koto. De aoka aloha hazava amin'ny rehetrarehetra e, aoka hazava amin'ny rehetrarehetra fa i Koto zany a tsy manitsa-bady. Miala tsiny aminareo zay mety nikôtikôtiako tany amin'ny rehetrarehetra tany a, fa zany Koto zany a afaka milaza sy manome porofo zay nahita hoe i Koto niaraka tamin'ny anona, niaraka tamin'ny anona, natory tamin'ny vehivavy anona, tsy misy zany. 10 taona mariazy a, fidèle. Fa raha misy mananihany kely any na misy message alefa any an, i Koto tsy ho azonareo amin'izany ry sipa, i Koto a, fidèle, fidèle amin'ny vadiny, manambady mariage a, fidèle amin'ny vadiny. Ka raha ohatra hoe le sipa secrétaire ao anatin'le le inona moa zany le association OMAD, lazainy fa ny kotiko. Ah. Ka raha ohatra ary nikotiko le sipa, le projet an'le OMAD rika ka amahana one meal a day, dikan'ny meal a day ny dikan'le OMAD a, zany hoe un repas par jour amin'ny gasy 27 millions. Zay ny projet, zany hoe projet d'envergure internationale, envergure internationale. De noho ny inona? Satria Koto nikoty an'le le sipa membre de bureau a, de zay nandakana an'i Koto anatin'ny association. Zay no antsoina hoe débile. Ka mety tsy hafaly an'i Natanaela ny resahako an'le izy eto a, kanefa tsara ho fantatry ny gasy rehetrarehetra anatin'ny OMAD fa i Koto tsy anatin'ny association intsony. I Natanaela olona PDG na mba olona manana ambition internationale ve de tsy capable akory hoe hi-reglena zany problème zany. Hoe nareo dahy na hoe nareo mitsam, ohatrany hoe raha mifampikaoty nareo alamino hoe Koto aza kotiana izy, aza kotiana izy fa matahotra an'lah izy, aza kotiana fa mipararetra le sipa raha kotian'lah. Tokony natsoiny lery izy zay na nalaminy tany amle sipa tany hoe zara tsisy dikany ohatry zany, andraso teneno Koto e, teneno Koto mba tsy hikoty anao, tsy teneno Koto, Koto mba tsy haiko hitsoraka aminao na hi-harceler anao na hitolona anao Koto, zavatra tsy nisy zany a. Tsisy fotoana zay le sipa rery no niaraka niresaka. Fa i Natanaela, olona mba lehilahy lehibe ihany. De maninona raha mba nalamina zay disadisa kely tsisy dikan'izay. De zay no araka teniko hoe za nge raha miala eo tsy quoi e, fa effet domino io zavatra io. De vao niala Koto anatin'le association a, de niala koa ny bandy anakiray membre de bureau. Satria le bandy io a, ny antony nidirany tao de hitan'le fahatsoram-poko hoe bandy tena intègre Koto a, olona franc Koto a, manana ino moa zany vision lavitra Koto. Zay ny nidiran'io bandy io tanatin'ny membre de bureau. De misy bandy anakiray koa akama koa mitovy foto-kevitra amiko amin'ny CSR ao, fa tsy afaka miala iry zao satria misy engagement financier nataon'le io, de tsy afaka miala. Fa ny membre de bureau zany, na nisy firy zay tao, tsy haiko, enina, de tsy haiko, telo sisa zareo mivory ao. Question de cul, de ahoana moa nahavitany gasy zavatra raha ady an-trano, zavatra tsisy dikany no tsy ahavitana zavatra zany? Projet nomade zany le zavatra goavana zany e. De resaka hoe satria Koto ny côten'le sipa, de zay ampy nandakana ny Koto, ka zay a ambany be le toe-tsaina nefa mba andafy tsisy dikany, tsisy dikany ina, foutaise, foutaise. Ianao avy anao zavatra envergure internationale, de disadisa kely amy membre de bureau, de zay akory tsy réglenao, de ahoana ny eritreretan'ny olona ny capacité anao a hitorany association, raha ohatra zavatra tsisy dikan'izany no analana bandy ao anatin'le izy? De rehefa niala, de miala le bandy anakiray, de le bandy anakiray fahatelo mbola hiala koa, fa anina de hoe ohatra hoe anontsana eto a, fa miresaka hoe ny problème atsika gasy a, de le fifankatiavana. Ny association rehetrarehetra ty andafy ity io a, de disadisa interne daholo ny maravana io, satria nangalatra amy vadiny ihany ny anina, satria ianina miseho milay, satria ianina manana ego. Raha nijery anareo ny reportage mikasika ny We Are the World, We Are the World, misy ao amin'ny Netflix ao zay hijery, de tena nasian'zareo soratra mihitsy hoe "Leave your ego outside", ohatran'izany kama zany hoe "from here", ho manomboka eto a, de ajanona tokotany ny ego anao. Artiste internationaux a, star international daholo nanao ny hira We Are the World ao: Michael Jackson, i Lionel Richie, i Bob Dylan, i Kenny Rogers, ry Prince koa anatiny tao a, Cyndi Lauper, Diana Ross, tsy voatonoko eto daholo fa be de be o a navita ny hira We Are the World. Nefa zany olo zany olona milliardaire daholo zany, afaka ina moa zany manapa-kevitra aloha nga andalo fotoana anao enregistrement amy 8 maraina, ny nanao enregistrement, anao prise de son amy 8, nanomboka tamin'ny 6 ariva, amy 8 maraina vao vita ny asa zany rehetrarehetra zany. Zany olo zany rehetrarehetra zany a, olona 1 minitra am'zany amina million ny Michael Jackson, fa atao le izy a, de ho ataony le izy. Mety tsy mifankatia ro olona rehetra zao, fa hoe misy objectif commun hoe zao ina moa zany, manina pour l'Afrique moa zany ny nataony tamy We Are the World, de vita le hira, vita le hira. Nefa zany tsy moramora zany, artiste samy manana ny toetrany dolodolodo zany rehetra ny teniko teo amin'ny We Are the World, satria ny olona mandroso ny voazany toetsaina, fa ny gasy a, de tsisy zava-balina mihitsy. Na nareo ange mahafantatra any am-piangonana e, miady any am-piangonana i Dorcas, fikambanana Dorcas, tsy tianay le président, mile sorona ina moa zany ny président tanora, fa zozozao nataony satria misy sipa amin'ny anina. Tsy tafa le gasy e, tsy tafa le toetsaina, le tsy fankatiavana, le ambany toetsaina mirefarefa zay ny tsy ahavitany gasy zavatra.